Malesa zany zao ny idirantsika io a, de gadona malesa zany mbola avy amin'igny faritry ny Sofia igny ihany, mitovy fomba fiaviany, mitovy zany ny fototra niaingany, mitovy ihany a ny fomba fitendry azy fa le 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 feony le feony zany no atambatra atao ampifanarahana amin'ny gadona malesa satria gadona malesa zany efa salegy miadana, de ny hoe. Iny ihany ny accord idirantsika fa ny. Le gadona amizay no miova de mi-s'adapte amizay. Zay zany zao izy malaise satria De ampifanarahana amizay zany le feon'ny le mozika. Zay zany ny hoe malesa. Fa mbola misy moa ny tohiny sy ny feon-kira hafa koa mifanaraka am'zay, am'zay gadona zay fa hampamoramora anazy a de igny accord igny ihany aloha no idirantsika.